Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy tonga soa ato amin'ny zana-pandaharana Météo. Asaina am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola hitohy hatrany ny orana tandrifindrahona ny aty atsimo andrefan'i Madagasikara aty raha toa ka ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha mahakasika ny maripana kosa dia ny maripana ambany nahitana fidinany kely izy amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ambony ihany koa dia somary nahitana fidinany kely indrindra eo amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Tokony hitandrina ihany koa ireo mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny aty amin'ny tendrony atsimo aty noho ny haavon'ny alon-drano. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia azo orana tandrifindrahona ny morontsiraka atsimo andrefana fa ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny aty amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo. Torak'izany ihany koa ny any Vatovavy Fitovinany, atsimo atsinanana sy ny any amin'iny Anosy iny. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho maina ny andro, saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny aty Andapa sy ny morontsiraka atsimo andrefana aty izay ahitana orana tandrifin-drahona. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso ary dia efa natsidika teny am-boalohany fa somary nahitana fidinany kely ny maripana ambany. Ny ambany indrindra izao dia efatra degré celsius eo ho eo. Hitantsika aty Vakinankaratra aty. Ho antsika eto Analamanga sy ho anareo any Fianarantsoa any dia eo amin'ny Folo degré celsius eo ho eo. Ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia 34 degré celsius hitantsika amin'ity amin'ny manodidina ny Antsohihy aty. Raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo ho eo. Hamaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hanao orana tandrifindrahonana ny Paris sy Seychelles ary Nairobi fa ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok, i Baligabe, ny Gabe Masoandro any Johannesburg sy Maurice. Hifandimby amin'ny rahona izy any Milan sy Comores. Dia izay sy izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.